Teninay, fandarana famakiana tenin'Andriamanitra. Arahinao eto amin'ny Aki Radio isan'andro amin'ny 12 ora sasany atoandro. Parole de vie, lecture de la Bible, tous les jours sur Aki Radio à 12h30. Wort des Lebens, jeden Tag eine biblische Lektüre um 12:30 Uhr im Aki Radio. Iarahanao amin'ny rahavavy aina. Teninay, teny mahavelona. Ny filazantsara nosoratan'i Marika, toko voalohany, ny amin'ny Jaona mpanao batisa, amin'ny anaran'i Jesosy. Ny niandohan'ny filazantsaran'i Jesosy Kristy, zanak'Andriamanitra. Araka izay voasoratra ao amin'ny Isaia mpaminany hoe: Indro, izao maniraka ny irako ielohanao, izay amboatra ny lalanao. Injany, misy feony miantso mafy any anefitra hoe: amboary ny lalan'i Jehova, ataovy mahitsy ny lalakalehany. Dia niseho Jaona izay nanao batisa tany anefitra ka nitory ny batisa ny fibebahana ho famelan-keloka. Dia nandeha nanantona azy ny tany Jodia rehetra sy ny mponina rehetra tany Jerosalema ka nataony batisa tao amin'ny ony Jordana ireny rehefa niaiky ny fahotany. Ary Jaona nitafy lamba volon-drameva ary fehikibototra ny tamin'ny valainy ary ny fihinany dia valala sy tantely remby. Ary nitory izy ka nanao hoe: avy ao ariko ilay mahery noho izao ka tsy mendrika hiondrika many fehikapany azy aho. Izao efa nanao batisanareo tamin'ny rano, fa izy kosa nanao batisanareo amin'ny fanahy masina. Ny nanaovana batisan'i Jesosy sy ny nakany Satana fanahy azy ary ny nakanesany tany Galilea. Ary tamin'izany andro izany dia tonga avy tany Nazareta any Galilea Jesosy ka nataony Jaona batisa tao Jordana. Ary raha vao niakatra avy tany amin'ny rano izy dia hita ny lanitra nisokatra ary ny fanahy nidina tahaka ny voromalalaka anankeo amboniny. Ary nisy feo avy tany an-danitra nanao hoe: ianao ny zanako malalako, ianao no sitrako. Ary niaraka tamin'izay dia nampandehan'ny fanahy ho any anefitra izy. Ary tany anefitra 7 andro izy ka nalainy Satana fanahy, ary teo amin'ny bibidia izy ary ny anjely nanompo azy. Ary rehefa voasambotra Jaona dia nakany Galilea Jesosy nitory ny filazantsaran'Andriamanitra ka nanao hoe: efa tonga ny fotoana ka efa akaiky ny fanjakan'ny lanitra, mibebahy ianareo ka minoa ny filazantsara. Ny niantsony Jesosy an'i Petera sy Andrea ary Jakoba sy Jaona. Ary no nandalo teo amoron'ny ranomasin'i Galilea izy dia nahitany Simona sy Andrea, rahalahin'ny Simona, nanarato teo amin'ny ranomasina, fa mpanarato izy. Ary hoy Jesosy taminy: andeha hanaraka ahy, fa ataoko mpanarato olona ianareo. Dia nandao ny arato niaraka tamin'izay izy ka nanaraka azy. Ary rehefa nandroso kelikely izy dia nahitany Jakoba zanak'i Zebedeo sy Jaona rahalainy izay teo an-tsambokely koa namboatra ny aratony. Dia niantso azy niaraka tamin'izay izy, ary izy ny rahalahy nandao an'i Zebedeo rahiny teo an-tsambokely mba amin'ny olona nokaramainy ka dia nanaraka an'i Jesosy. Ny nampianarin'i Jesosy tao Kapernaoma sy ny nasitranany ny demoniaka anankiray. Ary nakany Kapernaoma izy ireo, ary noho tamin'ny sabata dia niditra tao amin'ny sinagoga niaraka tamin'izay Jesosy ka nampianatra. Dia talanjona ny olona tamin'ny fampianarany satria nampianatra azy tahaka izay manana fahefana izy fa tsy mba tahaka ny mpanora-dalàna. Ary niaraka tamin'izay dia nisy olona teo amin'ny sinagogany izay azony fanahy maloto ary niantso mafy rahalailahy ka nanao hoe: moa mifaninona akory izahay sy anao ry Jesosy avy any Nazareta? Avy andringana anay va ianao? Fantatro fa ilay masin'Andriamanitra ianao. Ary Jesosy niteny mafy azy ka nanao hoe: manginy ianao ka mivoa aminy. Ary ny fanahy maloto nampifanintsona ny tenan'ilay marary dia niantso tamin'ny feo mahery ka niala taminy. Dia gaga ny olona rehetra ka nifanontany hoe: manao ahoana re izao zavatra izao? Fampianarana vaovao misy fahefana izao. Fa ny fanahy maloto aza dia mididiny ka dia manaiky azy. Ary ny lazany dia miely niaraka tamin'izany teny tontolo eny tamin'ny tany rehetra eran'ny Galilea. Ny nasitranan'i Jesosy ny rahavozam-bavin'i Petera mba amin'ny olona maro koa. Ary niaraka tamin'izay, raha nivoaka avy tao amin'ny sinagoga izy, dia niditra tao an-tranon'i Simona sy Andrea Jesosy ary Jakoba sy Jaona. Ary ny rahavozam-bavin'i Simona nandro teo nanavy ny tazo. Ary niaraka tamin'izay dia nilaza azy taminy izy ireo. Dia nanatony Jesosy ka nandray ny tanany ary nanarina azy, dia afaka ny tazony ka dia nanompo azy izy. Ary noho ny hariva ny andro
ka nilentika ny masoandro dia nentina tany aminy ny marary rehetra sy ny demoniaka. Ary ny tao an-tanàna rehetra dia tafangona teo anoloan'ny varavarana avokoa. Ary nasitrana olona maro izay narary ny aretina samy hafa izy, sady namoaka demoni maro, ary tsy navela ny teny ny demoni satria nahafantatra azy ireny. Ny nankanesan'i Jesosy tany an-tany foana sy ny nandehanany ny teti-vohitra tany Galilea. Ary ny fomaraina alina koa izy dia nivoaka nankany an-tany foana ka nivavaka tany, ary dia nandeha nitady azy Simona sy ny namany. Ary nahita azy izy dia nanao taminy hoe, ny olona rehetra mitady anao. Fa ho kosa izy taminy, andeha isika hiala ankany amin'ny tanàna akaiky mba hitoriako teny ihany koa, fa izay no nahatongavako. Dia nandeha izy ka nitory teny tao amin'ny sinagogan'ny olona eran'ny Galilea sady namoaka ny demoni. Ny nasitra an'i Jesosy ilay boka. Ary nisy boka nanatona azy ka nitarana taminy, sady nandohalika teo anatrehany ka nanao taminy hoe, raha mety anao dia mahay manadio ahy. Ary Jesosy dia onena azy ka naninjotra amin'ny tanany, dia nanendry azy ka nanao taminy hoe, mety aho, madiova ianao. Ary niaraka tamin'izay dia niala taminy abokany ka dia nadio izy. Ary namepetra azy mafy Jesosy dia nampandeha azy niaraka tamin'izay ka nanao taminy hoe, tandremo tsara mba tsy hisy olazainao na amin'iza na amin'iza, fa mandehana miseho amin'ny mpisorona ka manatera ny fanadiovana anao izay nandidin'ny Mosesy ho vavolombelona amin'ireo. Nefa lasa lehilahy ka nilazalaza sy nampiely izany zavatra izany ka dia tsy nahazo niditra miharihary tao an-tanàna intsony Jesosy. L'Évangile selon Marc chapitre 1. Au nom de Jésus. Commencement de l'Évangile de Jésus-Christ, Fils de Dieu. Selon ce qui est écrit dans Ésaïe, le prophète, « Voici, j'envoie devant toi mon messager qui préparera ton chemin. C'est la voix de celui qui crie dans le désert. Préparez le chemin du Seigneur, aplanissez ses sentiers. » Jean parut, baptisant dans le désert et prêchant le baptême de repentance pour la rémission des péchés. Tout le pays de Judée et tous les habitants de Jérusalem se rendaient auprès de lui, et confessant leurs péchés, ils se faisaient baptiser par lui dans le fleuve du Jourdain. Jean avait un vêtement de poil de chameau et une ceinture de cuir autour des reins. Il se nourrissait de sauterelles et de miel sauvage. Il prêchait, disant, « Il vient après moi celui qui est plus puissant que moi, et je ne suis pas digne de délier, en me baissant, la courroie de ses souliers. Moi, je vous ai baptisé d'eau, lui, il vous baptisera du Saint-Esprit. » En ce temps-là, Jésus vint de Nazareth en Galilée et il fut baptisé par Jean dans le Jourdain. Au moment où il sortait de l'eau, il vit les cieux s'ouvrir et l'Esprit descendre sur lui comme une colombe. Et une voix fit entendre des cieux ces paroles. « Tu es mon Fils bien-aimé, en toi j'ai mis toute mon affection. » Aussitôt, l'Esprit poussa Jésus dans le désert, où il passa 40 jours, tenté par Satan. Il était avec les bêtes sauvages et les anges le servaient. Après que Jean eut été livré, Jésus alla dans la Galilée, prêchant l'évangile de Dieu. Il disait, « Le temps est accompli et le royaume de Dieu est proche. Repentez-vous et croyez à la bonne nouvelle. » Comme il passait le long de la mer de Galilée, il vit Simon et André, frères de Simon, qui jetaient un filet dans la mer, car ils étaient pêcheurs. Jésus leur dit, « Suivez-moi et je vous ferai pêcheurs d'hommes. » Aussitôt, ils laissèrent leur filet et le suivirent. Étant allé un peu plus loin, il vit Jacques, fils de Zébédée, et Jean, son frère, qui, eux aussi, étaient dans une barque et réparaient les filets. Aussitôt, il les appela, et laissant leur père Zébédée dans la barque avec les ouvriers, ils le suivirent. Ils se rendirent à Capernaum, et le jour du sabbat, Jésus entra d'abord dans la synagogue et il enseigna. Ils étaient frappés de sa doctrine, car il enseignait comme ayant autorité et non pas comme les scribes. Il se trouva dans leur synagogue un homme qui avait un esprit impur et qui s'écria, « Qu'y a-t-il entre nous, toi? Qu'y a-t-il entre nous et toi, Jésus de Nazareth? Tu es venu pour nous perdre. Je sais qui tu es, le Saint de Dieu. » Jésus le menaça, disant, « Tais-toi et sors de cet homme. » Et l'esprit impur sortit de cet homme en l'agitant avec violence et en poussant un grand cri. Tous furent saisis de stupéfaction, de sorte qu'ils se demandaient les uns aux autres, « Qu'est-ce que ceci? Une nouvelle doctrine? Il commande avec autorité même aux esprits impurs, et ils obéissent. »
Et sa renommée se répandit aussitôt dans tous les lieux environnants de la Galilée. En sortant de la synagogue, ils se rendirent avec Jacques et Jean à la maison de Simon et d'André. La belle-mère de Simon était couchée, ayant la fièvre, et aussitôt on parla d'elle à Jésus. S'étant approché, il la fit lever en lui prenant la main, et à l'instant la fièvre la quitta. Puis elle les servit. Le soir, après le coucher du soleil, on lui amena tous les malades et les démoniaques. Et toute la ville était rassemblée devant sa porte. Il guérit beaucoup de gens qui avaient diverses maladies. Il chassa aussi beaucoup de démons, et il ne permettait pas aux démons de parler parce qu'il le connaissait. Vers le matin, pendant qu'il faisait encore très sombre, il se leva et sortit pour aller dans un lieu désert où il pria. Simon et ceux qui étaient avec lui se mirent à sa recherche, et quand ils l'eurent trouvé, ils lui dirent « Tous te recherchent ». Il leur répondit « Allons ailleurs, dans les bourgades voisines, afin que j'y prêche aussi, car c'est pour cela que je suis sorti. » Et il alla prêcher dans les synagogues, par toute la Galilée, et il chassa les démons. Un lépreux vint à lui, et se jetant à genoux, il lui dit d'un ton suppliant « Si tu le veux, tu peux me rendre pur. » Jésus, ému de compassion, étendit la main, le toucha et dit « Je le veux, sois pur. » Aussitôt, la lèpre le quitta et il fut purifié. Jésus le renvoya sur le champ avec de sévères recommandations. Il lui dit « Garde-toi de ne rien dire à personne, mais va te montrer au sacrificateur et offre pour ta purification ce que Moïse a prescrit, afin que cela leur serve de témoignage. » Mais cet homme, s'en étant allé, se mit à publier hautement la chose et à la divulguer, de sorte que Jésus ne pouvait plus entrer publiquement dans une ville. Il se tenait dehors dans Das Evangelium nach Markus, Kapitel 1. Johannes der Täufer, im Namen Jesus. Dies ist der Anfang des Evangeliums von Jesus Christus, dem Sohn Gottes, wie geschrieben steht in den Propheten. Siehe, ich sende meinen Engel vor dir her, der da bereitet den Weg vor dir. Es ist eine Stimme eines Predigers in der Wüste, bereitet den Weg des Herrn, macht seine Steige richtig. Johannes, der war in der Wüste, taufte und predigte vor der Taufe der Buße zur Vergebung der Sünden. Und es ging zu ihm hinaus das ganze jüdische Land und die von Jerusalem, und ließen sich alle von ihm taufen im Jordan und bekannten ihre Sünden. Johannes aber war bekleidet mit Kamelhaaren und mit einem ledernen Gürtel um seine Lenden und aß Heuschrecken und wilden Honig. Und er predigte und sprach, es kommt einer nach mir, der ist stärker denn ich, dem ich nicht genugsam bin, dass ich mich vor ihm büge und die Riemen seiner Schuhe auflöse. Ich taufe euch mit Wasser, aber er wird euch mit dem Heiligen Geist taufen. Jesu Taufe und Versuchung. Und es begab sich zu der Zeit, dass Jesus aus Galiläa von Nazareth kam und ließ sich taufen von Johannes im Jordan. Und alsbald stieg er aus dem Wasser und sah, dass sich der Himmel auftat und dem Geist gleich wie eine Taube herabkommen auf ihn. Und da geschah eine Stimme vom Himmel, du bist mein lieber Sohn, an dem ich wohlgefallen habe. Und alsbald trieb ihn der Geist in die Wüste, und er war allda in der Wüste 40 Tage und ward versucht von dem Satan und war bei den Tieren, und die Engel dienten ihm. Der Beginn des Wirkens Jesu in Galiläa. Nachdem aber Johannes überantwortet war, kam Jesus nach Galiläa und predigte das Evangelium vom Reich Gottes und sprach, die Zeit ist erfüllt und das Reich Gottes ist herbeigekommen. Tut Buße und glaubt an das Evangelium. Die Berufung der ersten Jünger. Da er aber am Galiläischen Meer ging, sah er Simon und Andreas, seinen Bruder, dass sie ihre Netze ins Meer warfen, denn sie waren Fischer. Und Jesus sprach zu ihnen, folgt mir nach, ich will euch zu Menschenfischern machen. Alsobald verließen sie ihre Netze und folgten ihm nach. Und da er von da ein wenig weiterging, sah er Jakobus, den Sohn des Zebedäus, und Johannes, seinen Bruder, dass sie die Netze im Schiff pflegten, und alsbald rief er sie. Und sie ließen ihren Vater Zebedäus im Schiff mit den Tagelöhnern und folgten ihm nach.
Jesus in Kapernaum. Und sie gingen gen Kapernaum, und alsbald am Sabbat ging er in die Schule und lehrte. Und sie entsetzten sich über seine Lehre, denn er lehrte gewaltig und nicht wie der Schriftgelehrten. Und es war in ihrer Schule ein Mensch, besessen von einem unsauberen Geist, der schrie und sprach: Halt, was haben wir mit dir zu schaffen, Jesus von Nazareth? Du bist gekommen, um uns verderben. Ich weiß, wer du bist, der Heilige Gottes. Und Jesus bedrohte ihn und sprach: Verstumme und fahre aus von ihm. Und der unsaubere Geist riss ihn und schrie laut und fuhr aus von ihm. Und sie entsetzten sich alle, also dass sie untereinander sich befragten und sprachen: Was ist das? Was ist das für eine neue Lehre? Es gebietet mit Gewalt den unsauberen Geistern, und sie gehorchen ihm. Und sein Gerücht erscholl alsbald umher in das galiläische Land. Und sie gingen alsbald aus der Schule und kamen in das Haus des Simons und Andreas mit Jakobus und Johannes. Und die Schwiegermutter Simons lag und hatte das Fieber, und alsbald sagten sie ihm von ihr. Und er trat zu ihr und richtete sie auf und hielt sie bei der Hand, und das Fieber verließ sie, und sie diente ihnen. Am Abend aber, da die Sonne untergegangen war, brachten sie zu ihm allerlei Kranke und Besessene. Und die ganze Stadt versammelte sich vor der Tür, und er half vielen Kranken, die mit mancherlei Seuchen beladen waren, und trieb viele Teufel aus und ließ die Teufel nicht reden, denn sie kannten ihn. Und des Morgens vor Tag stand er auf und ging hinaus. Und Jesus ging in eine wüste Stätte und betete daselbst. Und Petrus mit denen, die bei ihm waren, eilten ihm nach. Und da sie ihn fanden, sprachen sie zu ihm: Jedermann sucht dich. Und er sprach zu ihnen: Lasst uns in die nächsten Städte gehen, dass ich daselbst auch predige, denn dazu bin ich gekommen. Und er predigte in ihren Schulen in ganz Galiläa und trieb die Teufel aus. Die Heilung eines Aussätzigen. Und es kam zu ihm ein Aussätziger, der bat ihn Gnade vor ihm und sprach: Willst du, so kannst du mich voll reinigen. Und es jammerte Jesu, und er reckte die Hand aus, rührte ihn an und sprach: Ich will es tun, sei gereinigt. Und als er so sprach, ging der Aussatz alsbald von ihm, und er ward rein. Und Jesus bedrohte ihn und trieb ihn alsbald von sich und sprach zu ihm: Siehe zu, dass du niemand davon sagest, sondern geh hin und sage dich dem Priester und opfere für deine Reinigung, was Mose geboten hat, zum Zeugnis über sie. Er aber, da er hinauskam, hob er an und sagte viel davon und machte die Geschichte ruchbar, also dass er hinfort nicht mehr konnte öffentlich in die Stadt gehen.